Tsika mbola trosaina satria angalarin zareo fotsiny le vola trosaina. Fa izao, inona no apetrakitsika eo? Tsy misy hoe chaise vide eo, fa ny apetraka eo dia mipetraka aloha hoe impunité stop. Mijanona hatreo izany impunité izany. Izay mahatonga an-dRajoelina tsy mahazo mijanona eo sy ny forongony satria sady assassin, voleur, menteur ary génocidaire. Mbola hiverenako izay rehefa avy eo. Miala tsiny aho hangataka kely hihoatra an'ilay 3 minitra satria novonoina ny Malagasy. Dia ny zavatra apetraka eo dia démocratie du peuple. Le peuple peut choisir qui il met là et qui ne veut plus mettre là. Zany hoe zay olona apetrakitsika eo zany dia azontsika sorona koa rehefa tsy manao tsy mety. Fa tsy vitan'izay, on va remettre la peine de mort ho an'ny dirigeant zay mbola mamono olona. On va les condamner à mort. Mety hiteny ny an'io hoe mikasika dit la dame, oui, parce que là on meurt la gueule ouverte et vous faites rien, vous faites rien. Donc nous, si on arrive là, on va faire la peine de mort pour les dirigeants qui nous ont tués. Mazava ve zay? Nations Unies, ataovy amin'ny teny anglisy raha tsy hainy, fa izahay maty, on crève la gueule ouverte, tsisy jiro, tsisy rano, may ny entanay, maty ny zanakay, nefa zay avelan'ny zareo eo, mbola omeny vola ihany koa le olona ho angalana. Amin'ny fomba ahoana ny anekena zany? Tsy azo ekena zany. Et là, une dernière chose, hitanareo le tany Ambohimalaza. Qu'est-ce qui s'est passé à Ambohimalaza? C'était un attentat perpétré par le gouvernement sur des jeunes. Novonoina tompoko ny jeune atsika. C'était un jeunocide, pas un génocide, un jeunocide. Novonoina daholo ireo jeune eritrerina amintsika. Nanandramany zareo an'izany hoe botulisme de guerre. Nandramany le izy hoe ohatry ny ahoana raha misakafo adiny firy dia mitsitra. Nandramany le izy ohatry ny ahoana raha atao amin'ny rano, atao amin'ny toaka, atao amin'ny divay. Dia nijerevany hoe adiny firy dia mitsitra. Le natao tamin'ny toaka sy tamin'ny divay ihany teo dia maty. Nandramany koa hoe nalefany tiany zareo ny jiro dia nalefany tamin'ny inhalation le izy, nisy gaz nandeha tao, dia firy adiny iray après dia mitsitra daholo koa ny ankizy. Nanaovany zareo attentat reo zanaka malagasy reo, dia rehefa avy eo ils les ont laissé crever. Dia rehefa teny izahay tamin'ny volana mi juillet hoeto any an-dafy ankizy ireo atao evasanina, dia tonga dia ny ampitsony iny sitrana daholo ny ankizy satria nomeny zareo an'le antidote. Izy ihany manampoizina dia izy ihany manome an'le antidote. Dia izahay mijery à gauche, à droite, iny ty ka zareo anaovana expérience attentat bio chimique zanatsika. Président assassin! Dia rehefa izay no ilazako anareo hoe inona natao Nations Unies manoloana zao zavatra mahazo antsika izao. Zanatsika tsy olona 34 ihany maty tamin'iny Ambohimalaza iny, fa misy olona be dia be maty tany an-tranony, nisotro divay, nitondrana sakafo, dia maty tany, tsy tonga tany amin'ny hôpitaly akory. Efa ho 100 mahery ny maty tamin'iny, maty tamin'ny expérience nataony zareo io. Ary est-ce que c'est normal ve les complots du silence nataon'ireo dokotera tamin'ny HJRA, OMI, Clinique des Sœurs ary FLM? Satria ireo nandray marary dia nitenena hoe aza misy mamoaka hoe inona le nahafaty an'ireo olo ireo. Ce n'est pas normal. Fa ny tany Maurice, rehefa nalefa tany Maurice amin'izay ireo ankizy anankidimy notsaboana, dia nafeninay ny hôpitaly nidirany zareo pour qu'il ne le sache pas jusqu'au dernier moment hoe ity efa vita ny examen. Zay vao fantatry zareo aiza le hôpitaly. Dia rehefa nahazo an'le valin'ny examen, zay vao niteny hoe, zay vao hitany zareo hoe io. Dia mbola nandefasany olona ihany tany naka numéro ndraiky izy ireo. Dia avy eo vetivety kakia rehefa.